La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Nulchanao ni fampalalam-baovao. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nulchanao ni fampalalam-baovao. Tsy mbola voafaritra ny lalàna amin'ny feny fidrarana arenakibony tany eto amintsika raha toa ka niatona nanomboka ny taonina 14 ny fahazahoana ny taratasy teboka maro no mbola andrasana amin'ny fandrafetana izany raha nambara ministra tompon'andraikitra androany tontolon'ny toekarena dia tokony ataon'ny fitondram-panjakana lahara-pahamehana ny fanafoanana ireo mpanelanelana maro samihafa amin'ny fividianana sy fivarotana ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro raha tiana ampiana ny vidin'entana hoy ny ireo nivon'ny fivondrona ny mpandraraha malagasy. Maresaka iraisam pirenena natanteraka fitsikisehana indray ny antoko-panohitra any Russie tamin'ity androany ity antonietsika ny fitakinany amoana ny mpitarika ny antoko-panohitra izay tapidirina amponjy ny anteteny ravetra. Fanaratra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny koltivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanamboatsika ny vaovao tsy mbola voafaritra ny lalàna amin'ny feny fitradrana arenakibon-tany eto Madagasikara raha toa ka niatona nanomboka ny taona 14 ny fahazahoana manao izany. Teboka maro no mbola andrasana amin'ny fandrafetana izany raha nambara ministra tompon'andraikitra androany. Nanomboka tamin'ny taona 14 hatramin'ny taondasy manodidina ny 5,000 isa ny taratasy fangatahana fahazahoan-dalana hitrandraka arenakibony tany eto Madagasikara efa voaray ao anivon'ny ministera tompon'andraikitra. Raha ny fantatra efa ao anatin'ny famaramparanana ny fandrafetana ilay lalàna amin'ny feny fitrandrahana arenakibony tany eto amintsika ny komisiona amin'izao fotoana izao. Ny fotoam-pivoriana ara-potoan'ny voalohany ny anteny miera no andinina makasika izany. Miandrandra ny isokafana izany ny mpandraharara ny fanazavana. Anatin'izany koa fanokafana permis minier efa roa taona zao tsika tonga eto amin'ny fitondrana nefa mbola tsy misokatra ihany le permis minier. Sahirana le olona azadino nefa tsy mpandraharaha maventy rery no mandoa an'izany fa misy mpandraharaha madiny koa tavela anatin'izany ka tokony vita assainissement angamba fa elaela tsika nanao assainissement zay mba fotoanany zao ampetratsika lalàna mazava arany daholo be dia afaka manondrana atsika na afaka zao moa fa afaka mivarotra amin'ny banque centrale fa ny tena ilaina mba afahantsika mistabiliser io monnaie-tsika io amin'ny alalany rapatriement de devise. Asa ihany zao ny komity mandrafitra an'izany mikirakira mamolavolana le code minier mahazo vaovao amin'izany ny tenako amin'ny ministère fa za mino fa zay miditra amin'ny session ordinaire manaraka avy eo angamba mino ny tenako fa hiditra amin'izay le code minier mety ny teny angamba ny fitondram-panjakana hoe mba alofa tsy vidalao vaovao no afahantsika manokatra an'izany permis izany manaiky an'izany ny tenanay fa sokosoka fotoanan'izao eran'izao tontolo zao mandalo fotoan-tsarotra daholo samby olona mietsiketsika ny zavatra misy aminy zany atsika dia misaotra an'Andriamanitra fa nomeny arena maro azo trandrahana ary azo afahantsika mampandroso ny Madagasikara. Ho an'ny mpanara-baovao tokony ho ara-maso ireo orinasa mpitrandraka amin'ny fanajana ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana arenakibony tany sy ny voarakitra ao anatin'ny bokin'andraikitra mba ho tsy ho gaboraraka ny iaraim-pirenena. Andrasana ihany koa ny fandrafetana mazava ireo sazy miatra ho an'ireo orinasa mandika lalàna ao anatin'ity fandrafetana ny lalàna vaovao mahakasika ny fitrandrahana ity. Tontolon'ny toekarena kosa indray dia tokony ataon'ny fitondram-panjakana lahara-pahamehana ny fanafoanana ireo mpanelanelana maro samihafa amin'ny fividianana sy fivarotana ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro raha tiana ny ampiana ny vidin'entana hoy ny anivon'ny fivondrona ny mpandraraha malagasy. Io ny nasaina. Antony iray mahatonga ny fiakaram-bidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny fisian'ireo mpanelanelana hoy ny fivim-pamahy na ny fivondrona ny mpandraraha malagasy. Raha tiana ny ampiana ny vidin'entana tokony ahena ny elanelana misy amin'ireo tany tsy sampivarotra sy ny vahoaka mpividy.
ka afaka manao ny fanjakana hoe atao petsaka fanafarana vary mba hampidinana amin'ny vidim-bary aloha satria efa ny vary ny miakatra dia lasa mitarika zavatra be dehibe io tsy vitany hoe lafi ny ara-tsakafo ihany koa fa tena lafi-piainan'ny olona mihitsy amin'ny ankapobeny ka io moa rahantsika mahita koa ny tsy fahampian'ny rotsakorana taraiky be ny amin'ny sehatry ny fambolena no tsy fahampian'ny rotsakorana io zany a hitanay hoe misy ezaka ihany koa tokony atao miala amin'ny fampandinihana sy zay a amin'le mandehandeha Madagasikara dia mahita fa efa mitatra foana ny fanimbana ny ala eny fa na dia anatin'ny faritra voaro azy misy be dehibe ny olona mitsofoka ny manimba kanefa reny rehetrarehetra reny vao maika manampitrotraka amin'le resaka olana amin'ny haitany le izy ka zany misy ataoko hoe vaolana maromaro tsy maintsy arindra daholo ny zavatra rehetra mikasikan'izay. Ankoatra izay momba ny vidim-bary tokony ampitomboana ny vary afaran'i Madagasikara ampihenana ny vidin'izany eto amin'ny tsena anatiny hoy ny fifim-pamaha. Ny vidin'entana io dia tena mampikaikaika tokoa ary ataoko hoe tsy ny vahoaka kapobeny amin'ny zavatra ilaina andavanandro fa ny akora ilain'ny orinasa koa dia tena miakatra mihitsy ka ny tena atao hoe mahazava-dehibe ny fametrahana tambazotra anatiny tahaka an'izao dia ialana indrindrandrindra amin'le mpanelanelana izay vao maika koa mampakatra ny vidin'entana fa tonga dia ny mpamokatra sy ny mpanjifa izay samy orinasa no afaka tonga dia mifandray avy hatrany amin'le voambolana teknika moa dia hoe le approche B2B zany no tena tanjonay amin'ity zavatra ity mba ialana sahady amin'le resaka hoe mpanelanelana marobe dia miakatra ho azy le vidin'entana. Miankina amin'ny rotsakorana amin'ny volana febroary io ny ain'ny vary vaky ambiaty eto Madagasikara raha ny fampitambavao azo teo anivon'ny ministera ny fiompiana ny fambolena ary ny jono raha tsy misy izany na tsy ampy tokony hijery paikady hafa ny mpiantsehatra hisoroana ny fiakaram-bidin'ny vary atsy ho atsy. Eo ampiandrasana ireo tetikasan'ny fanjakana mandray anjara amin'ny fanatanterahana ireo fododrafitrasa mpampandrosoana ao amin'ny faritra Itasy ny sehatra tsy miankina. Maro ny ezaka efa vita saingy mbola be no miandry. Eo ny nasaina. Any amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra ny poniny eto amin'ny Fokotany ampasamana tongotra eto amin'ny distrikan'ny Miarinarivo vao mahita toeram-pitsaboana hatr'izay. Noho ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina ao anatin'ny 3 pena ny partenariat public privé nahazo CSP2 ny Fokotany izay hositrandro Fokotany manodidina ihany koa ary nisy ny fandraisana anjara ny fokon'olona. Ary vita zany zao ny eto ampasamana tongotra dia anomboka ny any Korondrano ny firariana dia ho vita soa sy tsara tahaka ity eto ampasamana tongotra ity ny any Korondrano. Ankoatran'izay dia zava-dehibe ny ezaka nataontsika fokon'olona tamin'ny fanomezana ny anjara brika izay ho antsika tamin'ny fananganana izao fotodrafitrasa izao. Ny dikan'ny anjara brika dia milaza fa isika no tompon'ny fotodrafitrasa ary anjarantsika no mikolokolo sy manabevo mba tsy ho sanatry isika anaterakira indray no ilaza tsy mahay mandeha. Ao anatin'ny fanatanterahana ny velirano ny fitondram-panjakana amafisana ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina hoy ny ministra ny fahasalamana. Ary etona ao anatin'izany velirano zany koa dia ampirisiana ny fandraisana anjara an'ireo mpiara-mombonatoka. Ary izany dia fanatanterahana n'ilay hoe 3P ilay fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ny olona tsara sitrapo rehetra izany. Koa dia ankehitriny tanterahana amin'ity toerana zany ary niarahana amin'ity fianakaviana Satin izay ny Angleterre moa niresahana teo ka ny mpisolo tena azy sy mikarakara moa dia ramatoa Nicole Radson ka dia nisorana n'ONG Madagascar Development Fund nanatanteraka an'izany. Araka izany notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny CSP2 eto amin'ny Fokotany ampasamana tongotra. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tao aoriana ny fitsiriana natao an'ireo azo ny volena tao Ankazobe ny taona 2024 natratratra ny amin'ny 520 ny tamin'ny fahombiazana amin'izany. Ilana ny fampiasana pot plastika misy an'ireo zanakazo efa miroso amin'ny fampiasana
raha nakondro amin'ny zany fomba efa sa vaovao izay aparitaka manerana ny nosy ka eto Andriatsila. Nanaramaso ireo azo novolena tany firazanana Kazobe tamin'ny taondasa ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy androany. Raha ny hita, ny 520 ny azo novolena no mijiry. Ta izay azo lazaina ao ambony raha mitamin'ny ireo toerana hafa nambolena azo hatrizay. Soenanao fanokafana tany anosy tany taolaniara kory dia adino Kazobe fa mampiseho mihitsy zany hoe tena ao anatin'ilay asa miandry antsika mihitsy, miandry ny ministera fa indrindra miandry antsika malagasy rehetra izany fikolokoloana sy fikarakarana ary fanaraha-maso miezaka ataontsika ao anatin'ny famboleka-kazo izany. Araka ny hitantsika dia ao zany ireo manao fisorohana n'ireo zay zanakazo maniry mba hiarovana an'izy ireo amin'ny hafa fa indrindra koa mba hitsiriny zany zanakazo zany tsara sy mahazo hery sy miroborobo zany ilay fanirian'ilay hazo. Ankoatra ny fitsirihana natao, nisy ny fanosoana ireo zanakazo sy fambolena anetevenana ireo efa voavoly. Azo kininina 4 fototra araka izany no voavoly. Mila mandray andraikitra ikolokolo sy anaramaso ireo azo novolena ireo mpamboly, hoy ny ministra tompon'andraikitra. Tazanay izay etaetapony malagasy amboly azo zay satria napiakarina ho 7 tapitrisa ny zanakazo novolena dia amin'izao fotoana izao tena miazakazaka be ilay fangatahana zanakazo. Ny fanetana nataonay zany ho an'ireo olona mbola maniry amboly hazo dia manantona ny fitaleava-paritry ny tontolo iainana akaiky an'izy ireo na amin'ny faritra misy an'izy ireo na ilay antsoina hoe traite na ho an'ireo izay lavidavitra traite dia mamonjy ny cantonnement izay manakaiky azy ireo. Misy ihany koa ireo tany zanakazo izay napanakekezina ny commune sasasasany izay azontsika andehanana maka an'izany zanakazo zany. Fa ny fangatahanay kosany dia tena manao engagement mandray andraikitra mihitsy zany ilay olom-pirenena rehefa maka zanakazo fa dia anaraka an'izany izy ikolokolo an'izany mba tonga antsika omby ao anatin'ilay fitadiavana tany fahombiazana ambony amin'ity taona ity. 5,1 hektara ty ivona ny velara-tany ao Manankazo izay misy ny valan-javaboary ao Ambohitantely ka ny ampahany tantanan'ny Fofifa ary ny 4 hektara tantanan'ny Madagasikô noho ny fanaraha-piara-miasa eo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Tsy maintsy tsatsaraina ny kalitaon'ny famboleka-kazo eto amintsika ary misy hatrany ny fanaraha-maso ireo azo voavoly. Amin'izao fotoana, efa manomboka mampiasa akora hafa hasolo ny pot plastika aminosana ireo zanakazo ny pikaroka, ohatra amin'izany ny rakotra-kondro izay alevona miaraka amin'ny zanakazo noho izy mora levona. Taka mazatra anaraka dokavatra asika melohany idirantsika amin'ny tapany faharoany vaovao rehefa avy ary. Nos enfants auront toujours une imagination débordante et trouveront 1001 façons de découvrir le monde. Assurez-vous de les protéger de tous les accidents avec M vous l'assure, la première assurance par mobile à Madagascar. Pour seulement 10 000 arrières par an par enfant, tapez le dièse 111, étoile 1, étoile 5, étoile 4 dièse. Moi, j'ai ma passion. En tant qu'étudiante, étudier à distance me permet aussi de réaliser d'autres activités. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Nos diplômes sont sanctionnés par un diplôme d'État français de renommée internationale et est reconnu par la fonction publique. Je confirme les propos de notre administrateur général. Nos diplômés, nos ingénieurs occupent des situations prestigieuses liées à leur formation d'excellence. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Veneto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Miisa 2,3 ny tranga vaovao coronavirus tamin'ity herinandro ity raha toa ka 2 ireo namony aina tamin'izany ranotatitra ofisialy izay navoaka ny CCO tamin'ity androany ity.
misy 7,7 ireo manaraka fijabona raha toka misy 5,9 ireo sitrana soamantsara. Teto amin'ny faritra Analamanga nahitana tranga betsaka indrindra izay natratra hatrany amin'ny 9,5 ary faharoa kosa ny faritra Matsatra ambony izay nahitana 5,7. Mahakasika ny Covid-19 izay hatrany dia nanomboka ny 17 volana janoary teo no fanondrana ranom-panafody ao fiarovana ireo mpianatra ao Sambava ao fotoana ihany koa ny tokanana tamin'ny fomba ofisialy ny CEG tany amin'ny toerana Gaëtan Andriatsila. 12 taona izay no nitsangana ny CEG teto amin'ny komuna ambanivohitra Ambomalaza Sambava. Tsy zarizary ny fotodrafitrasa nandraisana ireo mpianatra hatrizay ka nitarika ny faratsiany voka-panadinana azo. Tena nandalo fahasahiranana be. Eo ny araka trano izay tsy zarizary, avy koa izay ny mpianatra koa izay ny mandalo. Isantaona ny faratsiany trano. Natao lara-pahamehana ny fananganana trano sekoly mafiorina vaovao ka vola mitetana 12 tapitrisa ariary avy amin'ny Fond de Développement Local no anjara birikin'ny commune miampy ny fandraisana anjaran'ny fokon'olona tamin'ny alalan'ny fitaterana vato sy fasika. Ny faritra ny nanoana ny vinanasa sy nanolotra simenitra 50 lasaka. Ankehitriny vita ny fotodrafitrasa ary nitokanana tamin'ny fomba ofisialy. Ny fanindran-dalana tamin'ny fitokanana ny fametrahana ny samboady ho an'ireo lefitry ny ben'ny tanàna ao Ambomalaza sy ny famendrana ranom-panafody ho an'ireo sekoly mandrafitra ny draine sava. Ny baiko avy amin'ny ministera zany dia androany no nanaovana désinfection teny amin'ny salle de classe eny anivon'ny établissement dia no taterahanay comité GRC ao amin'ny draine izany ka dia nisafidy sekoly vitsivitsy zahay mba ahafahanay natanteraka izany androany. Tanjona zany dia fisorohana trany ny Covid-19 izay tato ato izy dia tsy nitsahan'ny tombo ny fiakaran'ny olona tratran'ny aretina. Izany dia fitsovana sady ho an'ireo zaza malagasy izay ato amin'ny draine sava. Nisantaran'izao fanadiovana sekoly izao ny teto Ambomalaza, Soavinandriana, Ambarivo Miambana, Antsahalalina ka ireo mpiasa eo anivon'ny draine no nandray an-tanana izany. Ny Sesco kosa nijanona teo amin'ny renivohitr'ny distrika tamin'izay fanendrahana ranom-panafody izay. Lafim-baovao hafa kosa indray dia anisan'ireo biby fiompy hita eny an-tsena ny bitro. Maro karazany izy ireny ary betsaka ihany koa ny ireo miompy sy mankafy azy. 5,000 ariary hatrany amin'ny 5,000 ariary ny vidiny iray Koly TV Antsirabe. Anisan'ireo biby fiompy tsy dia fihinan'ny malagasy isa-tokantrano ny henam-bitro amin'ny andavanandro. Betsaka nefa no manjifa sy miompy azy io. Mpivarotra bitro iray eto an-tsena Sabotsy Antsirabe no sendranay tamin'ity anio ity. Efa mampolo taona maro ny varotana bitro ary efa lasa antom-pivelomana mihitsy. Misy karazany telo ny bitro varotana eto, anisan'izany ny bitro voalavo, ao ihany koa ny lava sofina izay ahitana hatrany amin'ny 5,000 kilao. Misy qualité-ny telo ato, misy ny bitro voalavo dia misy le métis dia misy le bitro zay avazaha be re zany misy eo amin'ny 5,000 kilao, misy eo amin'ny 3 kilao le métis zany ny henany. Misy 1 kilao arakaraka ny halehibeny zany, bitro voalavo betsaka, be manjifa azy. Izy azo ny tsara zany hoe somary kelikely hena izy zany. Ohatr'izao zao farangesa. Eo amin'ny atsasany eo reny raha farangesa zany ny hena. Toy ny hena rehetra ihany ny henam-bitro andreo izay tisy efa zatra mihinana azy ary misy ny fomba fandrahoana azy manokana. Fandrahoana azy zany dia rano sasany fotsiny dia vity 4 épices ianao dia ritina. Arakaraka ny fahaizana azy izy tsy mety raha vasina roa zany. Ato dia ritina tsara lavitra noho ny henan-kisoa izy zany raha par rapport amin'ny hena. Sady zavatra madio be ny hena. Tsisy fofony mihitsy izy ohatran'io arakaraka ny fomba famonoana azy eo izy zany. Isitra aby ny taovan'iny dia alatsaka ny rano dia miala aby ilay zavatra ohatra hoe ny eferina ny tataviany izy zany. Eo amin'ny adiny iray eo izy zany ny tena fandrahoana azy. Ny ankamaroany tantsaha eto vakina karatra dia miompy bitro avokoa, antony noho izy mora ompiana sy miteraka maro. Amin'izao vanim-potoana maitso ahatra izao anefa dia tsy mandeha ny tsena ho ireo mpivarotra. Manodidina ny 5,100 ariary ka hatramin'ny 5,000 ariary ny vidina bitro iray arakaraka ny angezany.
le ngeda be le qualité re zany eo amin'ny 10,000 arakaraka eo zany farina ambany eo amin'ny 5,000 eo moa le salasala zany eo amin'ny 5,000 tatsaha zany ny akamaroany de bitro ny tena fivelomany fiopeny tsy mahentsy loatra hoe vidy kisoa na de io zany vetivety satria izy isam-bolana de miteraka zany maharanaka be to araka izany dia anisan'ireo biby fiompy azo ompiana tsara ny bitro no sady tsara ihany koa ny henany. Zoky olona iray 7 taona ao Antsirabe betsaka ny nahafantatra azy teo amin'ny sehatra ny fanabeazana sy ny fampianarana ankehitriny mbola mahavita mamaky boky sy baiboly tsy manao solomaso izy Kolo TV Antsirabe hatrany. Izy no antsoina hoe bebe Razanabaidrano, monina sy mipetraka eto amin'ny fokontany Miaramasoandro Antsirabe. 7 taona izy izao miresaka amintsika izao. Anisan'ny tena nahafantarany maro azy ny teo amin'ny sehatra ny fampianarana sy ny fanabeazana, indrindra hatrany amin'ny fampianarana ny sekoly alahady. Ny taona 2017 izy ny nandrato fianarana tany ivelany, taorian'ny fahavitany fianarana dia niverina teto Tanindrazana, ny taona 2017 ary nampianatra teto Antsirabe. 2017 aho ka hatramin'ny 2017 nianatra tany France tany metsy aloha vao nifindra tao Strasbourg. Ny anarako tamin'izay dia économie sociale et familiale. 17 taona nandeha nianatra dia za zany ny zokony indrindra tao am-pianarana. Fa ny nafinaritra dia nandray tsara daholo izy rehetrarehetra. Betsaka ireo efa mpianany ary ao ireo tonga mpiara-miasa tamin'ny mihitsy aza taty aoriana teo amin'ny sehatra ny fampianarana. Ny taranja frantsay no nampianarany tao amin'ny sekoly loteranina Mangarivotra teto Antsirabe ary efa nampianatra 9 taona tany amin'ny faritanin'ny Toliara ihany koa izy. Entitra ary tia ankizy izy rehefa mampianatra araka ny nambarany. 17 miverina avy any an-dafy dia nampianatra teny frantsay tao amin'ny 3e, seconde ary terminal. Zany hoe misy any aloha tonga amin'ny hoe sondray loasa tsy lozan'izay mamarary. Misy any izay tsy mianatra lesona. Dia tamin'ny raha bebe, efa ny bebe ny fiantsoana tamin'izay. Manongo mihitsy ako hoe nahoana tsy mianatra lesona. Fa tsy miverina indrotsony izay fanongona izay, fa dia mianatra tsara daholo izy rehetra. Ohatrany hoe tsapany, fa ilain'ilay mianatra tsara. Amin'izao fa 7 taonany izao dia mbola mahavita mamaky baiboly sy mamaky boky tsy manao solomaso io bebe Razanabaidrano. Ary anisan'ny fialamboly tena tiany ihany koa ny manao crochet. Ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao aho izy. Tsy misy ny hoe tsy ambaratelo manokana atongavana amin'izao taona izao, fa dia ny fihinanana sakafo tsotra sy natoraly no tena natao. Faniriako moa dia ohatran'ny taonako ianareo rehetra izay mahita amin'ny fahitan-davitra. Fa izao aza dia miaingesana rehefa mihanina. Izay aloha voalohany. Faharoa manaraka an'izany fiainana tsotra mahela velona. Satria ireny sakafo ataontsika entrée sy ny sisa saika matetika misy produit chimique. Dia mihinana sakafo tsotra, mihinana akondro betsaka, mihinana manga betsaka amin'izao fotoana izao. Ny voankazo rehetra dia mitondra fahasalamana satria ireny produit naturel daholo. Dia izao tsy mba niditra ny vavako dia ny alcool tsy niditra mihitsy. Araka izany dia mirary soanao izahay eto amin'ny Kolo TV bebe Razanabaidrano ho tratry ny taona manaraka indray. Izay mahakasika an'iny fa voasambotra ireo jola miisa 5 mpampiororana ireo mponina tao Morafena. Misy tsy ampy taona amin'ireo jola voasambotra ireo ary efa nigadra indroa. Ny alarana izao.
Fanafiana sy fampirororana nasitrin'ireo daly miisa 10 voasampitry ny miaramilan'ny dasy ny mponina atao mora feno tanàna 20 kilometatra miala amin'ny commune Andrepakely distrikany Aparavaravolo. Vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny fokon'olona sy ny mpitandron'ny filaminana no nahasamborana azy ireo. Tao anatin'ny 3 volana tsy nilamina ny tao amin'ny tanàna ka nahatonga ny fitaranana nahitambokatra. Toy izao ny fitatarany ny fanafiana. 5 décembre lasa ty ka isity zanany ireny tonga nanafika anahy ka sady ny kapohony ny loha sady ny fitseny ny kikiriny ny maso ary indrindra ny tagnana koa maromaro naratra ka niantsy zay ny hentiny hanitehana anahy izany dia tapoka ny zarany tavelagny aminahy agny izy ka ny zavatra lasany tamin'izany andro zany telefônina raiky ary akoho batterie sy ampoule ka nohony izany tegna fa ireny hitanay ny tegna mpanafiky ny velony tegna anay ka tegna magnankina anazy aminare tompo-pahefana ambony. Misy tsy ampy taona amin'ireo jolahy izay niaraka tamin'ny rainy voasampitry ny miaramilan'ny dasy ireo. Misy amin'izy ireo kosa no efa nigadra indroa. Indroa nigadra izy. Nampigadrana tamina voalohany varitilo vata izy. Nataony varitilo vata izy. Nalaiky tantrotran'olona izy. Dia izy nampigadrana tagny tamatavy aniloro le vary. Dia izay nampigadrana farany lety mamo zany zay dia tila zany zay idiny andiza tsakitsaky idiny andeny nangalatra kon'olona koa dia takatra koa zay tamin'ny olona mamo nangalatra raha takatra dia lazina nandramo zany zay dia le raha tandramo zany vary fotsy nalainay kiviny folo kapoaka dia koa efatra. Natolotra ny zandary avy hatrany hanaovana famotorana mialohan'ny ampiakarana azy eny amin'ny fitsarana. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nanatanteraka fitsiketsehana indray ny antoko-panohitra any Russie tamin'ny ity androany ity antony nietsika ny fitakiana ny amoahana ny mpitariky ny antoko-panohitra izay any Amponja Vanadina. À chaque déplacement des manifestants, des dizaines de policiers anti-émeutes leur barrent le passage et tentent de les... Nateo azy zany tsindro maro samihafa nataon'ny mpitondra fanjakana rosianina nanatanteraka hetsika fanoherana trany ny vahoaka maro tany Rosia tamin'ity androany ity. Raha ny tatitry ONG OVD Info, mahery ny 720 ny olona nantsony mpitandro ny filaminana nanaovana fanadihadiana tamin'ireo tanan-dehibe misy 20 tany antoerana izay nitrangany ny hetsika. Raha ny zava-nisy nanomboka tamin'ny mitatao vovonana no tonga tsikelikely ireo mpanao fihetsiketsehana tao andrenivohitra nanolona ny FCB na ny service de sécurité russe. Mpanao fihetsiketsehana izay voalaza fa tsy ara-dalàna satria vokatry ny hetsika nataon'ireo mpanohitra, lalana maro no tapaka ary station de métro misy fito ihany koa no tsy afaka nampiasaina. Taoriany hetsika teo amin'ny FSB nizotra ny azo ny fonja izay tanana ny Alexis Anatolievitch ireo pombazy ary mitakatra ny fahafahany ty mpitarika ity. Miamafy araka izany ny fitakiana ny Russia amin'izao fotoana izao ary tsy ato ny hetsika raha tsy mivoaka ny mpitarika azy ireo o ireo vahoaka. Hatreto araka izany mienjandroa ny tady amin'ny antoko-panohitra sy ny pomba ny fitondrana. Raha tsy misy ny marimaritra iraisana, ahina iafara amin'ny fifandorana mahery vaika ny toera raha misy any an-toerana ankehitriny. Ahina vokatra izany no mety ho famoizana ain'olona sy faharatrana ary ny fahasimbana fotodrafitrasa maro samihafa na ho an'ny fanjakana izany na ho an'ireo sehatra tsy miankina. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara daholo.
Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Vous a présenté Ni Vavo. Nanulcha no teu ni fampalalambauvau. La 4G Baitelma vous a présenté Ni Vavo.